Finaritra rô, finaritra rô, za fa fandaharana izay hifanaraka ho isan'andro eto amin'ny Sicel TV sy Radio miaraka amin'ny fandaharana mazava ho azy ny Alalao ny sehatra. Fandaharana mahafinaritra satria ary araka ny fantatsika dia sady mampiala voly antsika no mitaiza no araka izay mampiala voly izay dia manome zavatra mahafinaritra. Anisan'izany ny zana-pandaharana ato anatin'ity fandaharantsika ity dia ny zana-pandaharana Telo minitra ho an'ny fifamoivozana, tsy zoviana aminao intsony fa zana-pandaharana, izay atolotry ny Sicel Radio sy Télé miaraka amin'ny Auto Ecole Orientale, ny CFTP Onja SN ary ny ISFSP manolotra azy amin'izao izany. Dia araka ny mahazatra antsika dia fifampizarana e, fifampizarana hatrany, toromarika, torolalana tsotsotra, tsy manome zavatra hoe mavesatra be antsika fa satria tsika matetika tonga eto isan'andro. Ka dia tsy ho lava resaka, tsy ho laza fampidirana fa dia tonga dia alefantsika ary voalohany amin'izany. Ataontsika androany indray izany dia hamantatritsika an'ilay atao hoe triangle de présignalisation, triangle de présignalisation. Izany hoe ho an'ny mpanaraka ny télé moa izany dia mahita ny sary tsika, hitantsika amin'ny sary io ny atao hoe triangle de présignalisation fa ho antsika izay mihaino amin'ny fahitalavitra amin'ny amin'ny radio kosa Nazavaina araka ny maha triangle anazy zay dia misy telozoro izy, matetika ny lokony dia menamena ary rehefa tarafina amin'ny jiro izy io amin'ny alina dia karazany toy ilay hoe mazava alina zany, zany hoe rehefa mirehitra ny jironao dia mitaratra anazy mazava alina. Ho atao inona moa ny triangle de présignalisation? Ny triangle de présignalisation dia ampiasaina amina fotoana mety hoe manahirana anao am rehefa mitondra fiara ianao, ohatra hoe mety en panne ny fiaranao, tafiditra anatin'izany mety hoe vaky pneu, mety lany ny solika na ny carburant zany, mety hoe sanatria koa misy ny loza na hoe ny fijanonana izay tsy afaka ny toerana fa tsy maintsy mijanona ianao an, de Mametraka ianao izany an'io triangle de présignalisation io eo amin'ny 30 metatra any alohan'ny hipetrahanao izany, izany hoe ny ny tanjona dia mba amin'ny maha présignalisation anazy an, ilazana mialoha an'ny mpanamory hafa izay mbola mandeha izany an, mba tsy ho tampoka aminazy ny hahita anao satria ianao dia hivadika obstacle izany amin'izay fotoana izay, Mba tsy ho tampoka aminazy ny ahita anao dia mametraka miteny aminazy zany ny triangle de présignalisation hoe mitandrema ianao fa misy tomobile mijanona ao aloha ao, tsy hoe miteny amin'ny vava akory izy fa amin'ny maha zay zany amin'ny maha hoe code anazy moa zany dia misy hafatra zany apetraka iny triangle de présignalisation iny. Betsaka moa zany ny ny tanjona araka ny tenentsika teo mba hisorohana ny loza zay mety hihatra aminao zany. Raha sanatria moa hoe accident ilay izy dia mba hisorohana ny atao hoe suraccident ihany koa izany an, dia mipetraka eo amin'ny 30 metatra izany an ny atao hoe triangle de présignalisation. Raha ohatra moa ka somary ataontsika hoe ambadika fiakarana no misy anao an, dia tsara izy iny ataonao eo amin'ny tampon'ilay fiakarana izany mba ahitan'ilay fiara mialoha izany an, hoe mitandrina mialoha izany ilay mpanamory raha vao mahita hoe misy triangle de présignalisation satria fantany fa ao aloha ao dia misy fiara mijanona izany, mety misy zava-manahirana azy, mety ho en panne, mety ho sanatria misy accident na hoe tena hoe tsy afa-mihetsika izany dia mba manampy antsika izany izay miaro antsika ka dia Aza adino ary ny mitondra ny triangle de présignalisation, matetika ireny tsika eto Toamasina moa zao ohatra dia betsaka ny tomobile izay hitantsika mivoaka, mivoaka etsy amin'ny port ary dia matetika anatin'izy ireny efa anisan'ny accessoire any anatiny izany ny triangle de présignalisation dia ampiasao amin'ny fotoana tokony ampiasanao anazy, raha ohatra tsy manana aza misalasala mividy fa tsy hanenenana mihitsy ny mampiasa ny ataontsika hoe triangle de présignalisation. Zay ny zana-pandaharantsika androany a, de mazotoa daholo, ndana mitady triangle de présignalisation a, fa mety hanavotra anao amin'ny fotoana tsy ampoizina zany zay zavatra zay a, fa de mametraka ny mandra-pihaona antsika indray zany a, ho amin'ny rahampitso amin'ny fandaharana manaraka, mirary soa tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy, misaotra tompoko.